Salama daholo androany isika de ndawara iresaka ny tantara izay tranga tena nampalahelo izay niseho tamin'ny fianakaviana anankiray sy ireo namany. Fa milohan'izany dia azadino ny manao commentaire ambanin'ity vidéo ity mba ahafahana mandravina ndreny hevitra rehetra eny raha vidéo manaraka eo. Azadino ihany koa ny milike ny vidéontsika ary azadino toroko zany hatrany ny miabony amin'ny chaîne-natsika mba ahafahanareo manaraka tsy tabaka ny vidéo zay lefana sy tamatagazy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampandrely isika fa avetrany tonga de vavany ndawary. Ny olona tsirairay dia samy manana ny tantarany ary samy misedra olana avokoa indrindra eo amin'ny fiainany tsirairay. Fa izany rehetra izany dia nisokajina ao anatin'ny fitsapana avokoa satria tsy maintsy mandalo fitsapana ny fiainana raha mbola miaina eto ambonin'ny tany. Na de eo azy zay rehetra zay dia tsy atao mahakivy fa fomban-javatra daholo izany ka iafina eny ihany ary dia hoentina mitsikitsiky foana na dia misy aza indraindray ny tomany. Ka ity tranga anankiray ity de tena isan'ny tranga mba nampalahelo ihany izay niseho tamin'ny fianakaviana anankiray. Tsy nilainy akory indray ho izy ilay titran'ilay tantara toy izao ny zavanisy. Volana vitsivitsy lasy zay no feno 20 taona ilay namako. Narary tampoka izy ary indrisy fa nindao sy ny fahafatesana andro vitsy taorian'izay. Na dia efa niditra hopitaly aza izy talohany nahafatesana. Naharay hafatra maro zahay nampahery sy niara ory sy ny sisa. Roa volana taty aoriana niantso ny vadiny aho. Nahatsiaro tampoka hoe mety sahirana izao izy satria sady manenjika asa no mitaiza satria ramatoa vadiny foana no nisahana ny taon-tokatrano fony fahavelomany toy ny manaramaso ny fianarany ankizy sy karakarana tokantrano, ny rafozany marary, ny ray aman-dreniny sy ny sisa. Tamin'izany mantsy ilay namako rehefa mba angatahana hoe andao aky mba hivoaka dia izao foana no avaliny hoe tsy misy mandeha amin'izay laony ny kia ato raha tsy eo aho. Milaha kia ny tokatrano koa na manao kafe aza tsy vitany vadiko akory. Ny zavatra rehetra ilanahy daholy nefa tsy tsapany zareo akory ny ezaka rehetra izay ataoko. Nantsoko ary ny vadiny mba hakako vaovao hoe manahona izy mianakavy kely izay. Naneno ny finday fa tsy nisy nandray ka nieritreritra hoe mety sahirana izy ary notapahiko. Adiny ray taty aoriana namerina niantso any Ramose ka nialatsiny fa mbola varina nanao baolina niaraka tamin'ny namany izy fa mba nanalazy kely. Saika hanontany fotsiny aho hoe manahona ianareo mianaka kely ao, salama ve, manahona ny fahasahiranana. Nakapanampy aho hikarakara ny sakafonay ka lafilafy kely ny karamany fa sady miantsena izy no irakira dia nanakarama mpitsapanampy koa aho hikarakara ny dada sineny amin'ilay mila rahana maso ny fahasalamany. Salama tsara daholo izahay na ny ankizy aza oatra ny isanandro ihany. Zara raha nahateny aho fa feno loatra ny foko de notapahako ilay antso. Nahatsara ilay namako aho sady nitomany nieritretra hoe tsy mba afaka namonjy fivorian'ny ray aman-dreny tany ampianaran-janany akory izy tamin'ny reny satria hoe tsy maintsy nikarakara ilay rafozany marary. Tsy mba afaka namonjy raharahany zanadraha vaviny fa nisy zavatra namboarina tao an-tokantrano dia tsy maintsy nanaramaso teo. Tena tsy mba nivoaka mihitsy na niaraka taminay namany intsony izy fa mila mahandro sakafo hono, mampianatra ny ankizy, mila manao ny sitrapony vadiny. Nitady izay nahafapony tao an-tokantrano foana izy na dia tsy nisy nahatsapa sy nahatsikaritra akory aza ny ezaka izay rehetra vitany. Androany aho tehteny azy hoe tsy nilaina akory indrisy fa efa tsy eo intsony izy. Ilay hoe ilaina mihitsy no toa nandevenany ny maha izy azy satria ny olana dia tina ho ankasitrahany hafa foana. Andriany ny hafa izay vo manaraka ny tenany. Mangidy maty izy ary efa voasolo olona roa hanao ny raharaha tao an-trano dia milamina teny ihany ilay tokantrano ny maty matesa. Te hanafatra aho ety ampamaranana hoe ankafizo ny fiainana reto ajanony ilay fetreretana hoe tena ilaina aho. Raha tsy eto aho tsy misy mandeha amin'izay laony ny ato tokantrano. Manokana fotoana ho anao ary ho anao irery ihany. Miaraha amin'ny namana, miomeheza, ndao hanalazy, manana nofinofy ary tanteraho ny nofinofinao. Aza miezaka manao izay hahasambatra ny hafa foana fa ny hahasambatra anao aloha ka tsaho voalohany. Mila anao ny olona fa ny tenanao no tena mila ny fitiavanao voalohany indrindra. Karakarao ny vatana ary ataovy izay mahafinaritra anao. Mandalo ny fiainana ka mahaiza manararaotra. Izay sy zay ny tantara izay nadikako avy tao tantara anankiray izay nolazay ny olona tamiko tamin'izany fotoana izany. Ka hoy aho hoe tiavo ny tenanao na dia hankatia namana aza anao fa azadino fa ny tenanao no voalohany indrindra zay vao mankatia ny hafa.
fa rehefa tsy eo anao dia vetivety ny hafa dia manadinanao avetrany. Izay zay ara tomboky lasy tomboky vavy ny amaranako an'ity vidéo antsika ity ka manasitsika rehetra anao commentaire ambanin'ity vidéo ity mba afahana mandravina ndreny hevitra rehetra eny nanaovantsika vidéo manaraka eo. Manasitsika ihany koa ilaiky ny vidéo antsika ary manasitsika tanandroa hatrany abonné amin'ny chaîne antsika mba afahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefany am'sisy tao gasy. Tomboky lasy tomboky vavy mangasitraka de mirary soa. Aza miagnatsy